Salamo 20 ho amin'ny mpiventira. Alaelet Asara. Salamo nataon'i Davida. Andriamanitro, Andriamanitro, nahoana no dia mahafoy ahy ianao? Lavitry ny famonjenay ny tenin'ny fitarainako. Andriamanitro, miantso aho noho ny andro, nefa tsy mamaly ianao, ary noho ny alina, nefa tsy mahita fihononana aho. Kanefa masina ianao, ry mipetraka eo ambonin'ny fideran'Israely. Ianao no nitokian'ny razanay, natoky izy ka namonjy azy ianao. Ianao no nitarainany ka afaka izy. Ianao no nitokiany ka tsy menatra izy. Ary izao dia olitra fa tsy olona, fandatsan'ny olona sy fanevatevam-bahoaka. Izay rehetra mahita ahy dia manaraby ahy. Manondro-molotra izy sady mihifikifidoha ka manao hoe, ankino amin'ny Tompo dia aoka izy hamonjy azy, eny, aoka izy hanafaka azy raha mankasitraka azy izy. Fa ianao no nampivoaka ahy avy tao an-kibo, nampandray fahizay ianao, fony aho mbola nampinono ny reniko. Nankinina taminao hatrany am-boka aho, hatrany an-kibon-dreniko dia Andriamanitro ianao. Aza manalavitra ahy ianao, fa akaiky ny fahoriana, sady tsy misy mpamonjy. Mitangorona amiko ireo omby lahibe, ny mahery ny basana, manemotra ahy. Misanasana vava amiko izy, eny, miona, mamiravira sy mierina izy. Efa rano ahidina aho, ka miva ny taolako rehetra. Tahaka ny savoka ny foko, miempo atao anatiko izy. Maina tahaka ny tavim-bilany ny heriko, ary ny lelako miraikitra amin'ny lanilaniko. Ao amin'ny vovoky ny fahafatesana no ametrahanao ahy. Fa mitangorona amiko ny amboa, ny fiangonan'ny ratsy fanahy manemotra ahy. Manindrona ny tongotra aman-tanako izy. Mahisa ny taolako rehetra aho. Ireo dia mibanjina sady mangarika ahy. Mizara ny fitafiako ho azy izy, ary ny akanjoko hilokany. Fa ianao Tompo, aza manalavitra, ry heriko, fangana hamonjy ahy. Vonjeo amin'ny sabatra ny fanahiko, dia niany malalako amin'ny herin'ny amboa. Vonjeo amin'ny vavan'ny liona aho, ary valio ho afaka mitandrika ny omby manga. Mitory ny anaranao amin'ny rahalahiko aho, eo amin'ny fiangonana no hiderako anao. Ianareo izay matahotra amin'ny Tompo, midera azy, ny taranaka Jakoba rehetra, manomeza voninahitra azy, ary matahora azy ry zanaka Israely rehetra. Fa tsy manao tsinotsinona na maharikoriko ny fahorian'ny ora izy, ary tsy mba manafina ny tavany aminy. Fa raha mitaraina aminy ireny, dia mihaino izy. Avy aminao no ahazoako manao fiterana eo amin'ny fiangonan-dehibe. Ny voadiko dia efaiko eo anatrehan'izay matahotra ny Tompo. Hihinana ny mpandefitra ka ho voky. Idiran'ny Tompo izay mitady azy, ho velona mandrakizay anie ny fonareo. Ahatsiaro ka hivelona ho amin'ny Tompo ny faran-tany rehetra. Ka hiankohoka eo anatrehanao ny foko ny firenen-tsamihafa. Fa amin'ny Tompo ny fanjakana, ary manapaka amin'ny firenen-tsamihafa izy. Hihinana sy hiankohoka ny mpanefoefo rehetra ambonin'ny tany, eo anatrehany no hiondrehan'izay rehetra efa hidina any amin'ny vovoka ka tsy mahavelona ny ainy. Izy taranaka nompo azy, ary ny Tompo dia ho lazaina amin'ny taranaka ho avy. Izy ho avy ka hanambara ny fahamarinana amin'ny olona izay mbola hateraka. Fa izy no nanao izany.